Tsikarelina tanarivo sy ny manodidina ny fiangonin'ny evangelika chaîne dia manolotra ho anao fionambe fandraisana hery, fionambe fandraisana hery ho amin'ny fahagagana sy mahazatra. Fa ho ny tenin'Andriamanitra ary ny tanan'i Paoly nanaovan'Andriamanitra fahagagana lehibe maro. Tehita fiovana sy fahagagana lehibe ve ianao izay tena tsy mahazatra mihitsy? Itiny fotoana sahaza ho amin'izany izay rahanao amin'ny fiangonin'ny evangelika chaîne dia ny Bishop Patrick sy Reverend Fary Andrianarivo. Misy mpanompon'Andriamanitra lehibe ihany koa nasaina ho amin'izany. Les pasteurs Jocelyn Randarson, apôtre Michael Daniel, ar pasteur Ertine Andriarmalal. Tongava ny fiangonana evangelika chaîne eo amin'ny Rex andona la kely, sekin talata sy larobia ary ny alakamisy samy amin'ny 5 ora sasany arivo ka hatramin'ny 6 ora sasany. Mandritra ny ray volana dia ny volana aogostra ho avy izao. Eny Tanjombato kosa dia ny talata sy ny zoma amin'ny 5:30 sasany ary ny larobia amin'ny 2 ora sasany. Azo antoka tanteraka ny fiovan'ny fiainanao fa tsy mitory tsy misy porofo izahay. Tsy misy fidimpidirana, tongava maro. Dia fanomeram-batsika rehetra ny tenako Bishop Patrick Andrianarivo avy amin'ny fiangonana evangelika chaîne ao anatin'izao fandarana izao. Misaotra anao hatrany izay ny safidy miaraka aminay ary mino foko rehetra fa hitondra soso fampahirezana ho anao ny fandarana izay arahantsika. Eto am-piandohana dia te hampafantatra anao ny fotoana lehibe anakiroako izay iomanantsika sady tokoa maraparana antsika koa. Ny anakiray voalohany dia ny fotoana izay nanomboka tamin'ity volana aogostra ity izay hifarana amin'ity herinandro ity izay hoe fionambe fandraisana hery ho amin'ny fahagagana tsy mahazatra. Rampitso atalata ny talata larobia alakamisy izao no famarana anazy izay tena inoko tanteraka fa ietsehan'ny herin'Andriamanitra mahery vaika eo amin'ny fiainantsika tsirairay avy. Marobe ny olona izay tonga manatrika an'izany ary marobe koa ny olona nandray fahagagana na tamin'ny resaka fanasitranana izany, na tamin'ny resaka fanafahana, tamin'ny resaka arabola, na tamin'ny resaka tokantrano sy ny fiainam-pitiavana. Maro ny olona mijoro vavolombelona aminay foana ny amin'ny zavatra izay mitranga amin'ny fiainan'ny olona marinan'Andriamanitra ny teniny eo amin'ny fiainany tsirairay avy. Ka ny talata fa 30 sy ny larobia 13 ary ny fetohan'ny volana septambra amin'ny 1er izao ariva no famaranana ny fotoanantsika. Tena afonja dia afonja ny zavatra izay horesahana ary hizarany herin'Andriamanitra aminao tokoa izahay hivavaka mba hipitany herin'Andriamanitra mahery vaika amin'ny fiainanao, mba hiovan'ny fiainanao, mba tonga ny fiainanao ho sitrana, ho afaka ary hiova tanteraka. Na inona zavatra ataon'Andriamanitra mantsy dia miainga amin'ny fahatakarana aloha voalohany indrindra. Rehefa izay dia ao anatin'iny amin'izay ny fanasy ny hery mihetsika ny amin'ny fiainantsika, manova ny fiainantsika tsirairay avy. Ka amin'ity fotoana famarana azy ity dia tena hoe hizaran'ny tenin'Andriamanitra sy ny herin'Andriamanitra ho amintsika tsirairay avy izay ka manasanao ho avy ao anatin'itya fotoana itya izany. Anakiray faharoa dia ny fotoana lehibe izay antsoana hoe fito alahady. Tsinona fa fotoana izay fanao isataona, fotoana tena lehibe dia lehibe dia lehibe dia lehibe tokoa izay ampahafantarana antsika ny ndetoko hoe tsy hoe ampahafantarana antsika fa hizarana antsika tenin'Andriamanitra miaraka amin'ny famantarana sy ny fahagagana, anaporofoana ny fahamarinan'ilay teny izay homen'Andriamanitra antsika izany. Andriamanitra mantsy tsy hoe miteny fotsiny fa izay lazainy dia mivadika zavatra ho azo tsapahitanana rehefa ka miresaka amintsika, rehefa miresaka amintsika Andriamanitra. Ka ao anatin'ny fotoanany fito alahady dia manana lohahevitra lehibe a ny fotoana fito alahady. Misy manontany fa inona ilay fito alahady? Ny fito alahady dia tsinona fa fitombavaka izay mandritra ny alahady anakifito, izany hoe isakalady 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 izy io izay fanao ny fiangonana chaîne isataona isataona isataona. Ny fotoana dia manomboka amin'ny 8:30 ny volana septambra ho avy izao ary tsy hifarana raha tsy ny 8:30 ny volana oktobra izany. Afonja dia afonja ary tena hery vaika dia hery vaika ny fotoanantsika izay anasany antsika sady amboarin'ny programanao. Fa ny fiangonana chaîne rehetra manerana ny Madagasikara dia hiaraietsika ao anatin'izay fotoana izay. Ny lohahevitra ny amin'ny fotoanany fito alahady, izany hoe ny alahady anakifito amin'ity taona ity, dia ny hoe ny fanomezan'Andriamanitra, ny fanomezan'Andriamanitra. Mamelaha maky andinin-tsoratra masina anankiroa aminao. Ny anankiray dia ao am-bokyn'ny Korintianina voalohany toko faharoa, Korintianina voalohany a toko faharoa loha rahantsika angama manomboka amin'ny andininy a fahasivy, hoy izy hoe faraka ny voasoratra hoe
izay tsy mbola hitany maso ary tsy mbola renin'ny sofina na niditra tao am-pon'ny olona na inona na inona no efa namboarin'Andriamanitra ho an'izay ty azy. Toy amin'ny andininy fahafolo, dia isika no hanambaran'Andriamanitra izany tamin'ny fanahy, fa ny fanahy no mamantatra ny zavatra rehetra na dia nisaina lalina izay an'Andriamanitra azy. Dia hoy ny andininy faraikambin'ny folo, fa iza no mahalala ny ao am-pon'ny olona afa-tsy ny fanahin'ny olona izay ao anatiny ihany? Ary toy izany koa, tsy misy mahalala ny ao am-pon'Andriamanitra afa-tsy ny fanan'Andriamanitra ihany. Dia eto amin'izay ilay verse mafonja, eo amin'ny andininy faharoa ambin'ny folo, izy hoe, fa isika tsy nandray ny fanahin'izao tontolo izao, fa ny fanahy izay avy amin'Andriamanitra mba ho fantatsika izay zavatra nomen'Andriamanitra atsika. Mba ho fantatsika izay zavatra nomen'Andriamanitra atsika. Mba ho fantatsika izay zavatra nomen'Andriamanitra atsika. Mamelaha makala izy amin'ny teny anglisy io andininy faharoa ambin'ny folo io, fa tena mahafinaritra dia mahafinaritra ny zavatra lazain'ny tenin'Andriamanitra. Ozy mba ho fantatsika izay nomen'Andriamanitra atsika. Fa ozy amin'ny baiboly teny anglisy, ozy amin'ny version King James, that we might know the things that are freely given to us of God. Hoe mba hahafantarantsika ireo zavatra marobe, satria pluriel ilay izy, the things, ireo zavatra marobe zany, that are freely given to us, izay nomenantsika maimaim-poana, freely given to us of God, izany hoe nomen'Andriamanitra atsika maimaim-poana. A version anakiray indray izy dia hoe, so that we may understand what God has freely given us. Izany hoe mba ho fantatsika, mba ho takatsika, mba ho azotsika tsara mazava izay zavatra nomen'Andriamanitra atsika maimaim-poana. Dika izany, Andriamanitra dia manome antsika zavatra maimaim-poana, fa mila takatsika ilay izy aloha, fantatsika, dia rehefa avy eo amin'izay avotitra Andriamanitra ho antsika. Zao voalaza ilay ary amin'ny andininy fahasivy amin'ilay korintianina teo, ozy hoe faraky ny voasoratra hoe, izay mbola tsy hitany maso sady tsy renin'ny sofina ary mbola tsy nandalo tao am-pon'ny olona no homanin'Andriamanitra ho an'izay ty azy. Dia isika no hanambaran'Andriamanitra izany ozy izy tamin'ny fanahy. Dika izay zany dia zao efa nisy zavatra nataon'Andriamanitra tahaka an'izay. Isan'ny zavatra resahan'ity korintianina ity dia hoe Jesosy izay maty antsika teo amin'azy fijaliana. Fa izay raha fantatry ny mpanapaka an'izao tontolo izao zany, raha fantatry ny andrinan'izao tontolo izao, dia tsonombony tamin'azy fijaliana ny tompon'ny voninahitra. Fa saingy tsy fantany, satria zavatra mbola tsy nandalo tao an-tsainy mihitsy, mbola tsy nandalo tao am-pony mihitsy, sady tsy mbola hitany masony, nefa izay ny zavatra nataon'Andriamanitra. Tamin'ny alalan'ny fahafatesan'i Jesosy no namon'olo ilay nanana ny herin'ny fahafatesany, nandringana ilay manana ny herin'ny fahafatesany, dia tsy iza fa Satana izany, mba hanafahan'ny olona rehetrarehetra tamin'ny tahotry ny fahafatesany. Dia izy zao no manana ny fanahidin'ny fahafatesany, ary izy koa ny tompon'ny fiainana, dia tsy iza fa Jesosy Kristy. Tsy nampozon'ny Satana mihitsy hoe Andriamanitra mody tonga malemy ny fahalemen'Andriamanitra no nentina andresany zavatra rehetra. Wow! Dia tahaka izany koa izy izy, dia Andriamanitra koa izy nanomana zavatra izay ohatran'izay koa, mbola tsy nandalo tao am-ponao, mbola tsy hitany masonao, mbola tsy rain'ny sofinao mihitsy, tsy hampozonao mihitsy hoe aiveo misy zavatra ohatra izany nomanaAndriamanitra ho ahy. Dia ozy hoe ny fanahymasina no ampahafantatra an'ilay izy antsika, satria nahoana? Ny fanahymasina ozy izy no mahalala ny ao am-pon'Andriamanitra, tahaka ny hoe iza moa mahafantatra ny ao am-pon'ny olona afa-tsy ny fanahin'ny olona ihany. Tsisy mahafantatra izay ao anatinao zao afa-tsy ianao rery ihany, dia ny fanahinao, ny fanahinao maha-olona anao zany. Dia tahaka izany koa, tsy misy mahalala izay ao am-pon'Andriamanitra ozy izy afa-tsy ny fanan'Andriamanitra. Dia ny fanan'Andriamanitra no mampahafantatra atsika lay zavatra izay nomanin'Andriamanitra atsika. Misy zavatra préparen'Andriamanitra ao antsika, izay mbola tsy hitany masonao sady tsy rain'ny sofinao. Dika izany, mihoatra lavitra ny vision anananao, mihoatra lavitra no ny tanjona tianao apetraka, mihoatra lavitra ny fandrina sy ny plana rehetra izay efa volavolainao, mihoatra lavitra izay efa révélation hitanao hatramin'izay, na ny ainanao hatramin'izay. Mbola misy zavatra be da be, ozy ilay amin'ny teny anglisy hoe misy zavatra maro, the things that are freely given unto us of God, izany hoe be da be ireo zavatra izay nomanin'Andriamanitra maimaim-poana nefa ilay izy mba ao antsika. Wow! Tia ny fanahymasina ampahafantarina antsika ilay izy, tia ny fanahymasina homena antsika ilay izy, tia ny fanahymasina ho arotsaka amintsika, aseho amintsika. Ry mpijery sy mpiaino mahafinaritra isany,
mananjavatra maro andriamanitra tsisy olona afa kilaza hoe isy efa fantatro daholo ny zavatra ataonareo efa tsy mahagaga anah ntsony hoe anao an'izao izy fanasitrana izy fiteny nonononono misy zavatra mihoatra aona izy izy voalaza bokyny efesiana toko fahatelo izy hoe mahay manao mihoatra noze verintsika tsy angatahantsika izy mahay manao mihoatra dika zany ianao mieritreritra hoe za angataka an'ity fa mbola misy surplus e tsy nieritreretinao akory homanin'andriamanitra anao ianao mieritreritra hoe za andriamanitra te havita an'izao zavatra ao mbola misy zavatra mihoatra any indray ohatra nyvolaza ny bokyny asan'ny apôstôly toko fahasimbe folo andiny faraiky ambe folo hoe andriamanitra nao famantarana tsy fagagana lehibe maro tamin'ny tanany paoly fa amy baiboly teny anglisy izy de hoe andriamanitra namery amin'ny paoly hanao fagagana lehibe tsy mahazatra zany hoe uncommon fenos izy unusual fenos zay volazany amin'ny teny anglisy zany hoe zavatra tsy ohatrany efafahita matetika zavatra tsy ohatrany hoe efa mahazatra fahita matetika fa zavatra mbola tsy mahazatra mihitsy ozy izy le tenyle pasy anakiray zay ohatrany hoe akoho maniriny fiasandra la bishop patrika saory zany tavaka antsiny ny tiako teny anao misy zavatra tena tsy fahitanao manokana metimety angambanao ia mety efa hitanao teny amin'ny sasany fa mbola tsy fahitanao aminao mihitsy mety zavatra mety efa nianany sasany fa mbola tsy nyainanao mihitsy ale sasany zay efa niaina tamin'ilay izy ndray anomanin'andriamanitra anay zavatra mbola tsy fahitany mihitsy ny fanamasiny mampafantatra ala izy atsika misy zavatra tian'andriamanitra atao amin'ny fiainanao te ampiseho ny vonany amintsika andriamanitra te ampiseho ny fitiavany antsika andriamanitra soa ny zavatra tiako azonao hoe narovina andriamanitra miteny amintsika na manao zavatra eo amin'ny fiainantsika tsy te hanapirofo izy hoe zany tompony rehetra na zany tena mahay indrindra tsy de tena zay loatra fa matoa andriamanitra manao zavatra amin'ny fiainantsika de satria te hanapirofo aminao han-trany izy fa ti anao izy tena porofo aminao fa ti anao izy raha milaza antsika hoe izy mahay zavatra rehetra anazy ny rehetra efa tsy adikevitra zany na ny olona mpanompo sampiary mahafantatra zay mahatonga ny devoly koa mahafantatra matahotra an'andriamanitra izy na ny devoly azy ozy ny baiboly mangovotra eo anatrehan'andriamanitra dika zany tsy adikevitra ntsony nany hoe ny heriny sy namina fa mahatonga an'andriamanitra manao ala izy de satria tiany isika satria teny isika fitiavana no antony anaovany zavatra rehetra fitiavana ny antony itahiny atsika fitiavany anty ampisehony amitsika surprise zavatra mbola tsy hitanao zavatra mbola tsy rainao hatramin'izay mihitsy zay no manan'andriamanitra ao anao ao anatin'ity fotoanany fito alahady zay manomboka ny 18 septambra izao mandra-patonga ny 30 octobra fito alahady zany isak'alahady misy alahady anaky fito zany ny fito de tarimarika feno tarimarika masina tarimarika zay hanaovan'andriamanitra zavatra amin'ny fiainantsika fotoana lehibe io fotoana tena lehibe amboary de zao ny programanao ny loha hevitra io a de hoe ny fanomezan'andriamanitra ny antona tonga ny loha hevitra io de tsotra io tenin'andriamanitra zay nyvakiako taminao io io no nomeny tompo ahako ho zaraina taminao de io no zaraiko aminao andriamanitra mananjavatra goavana zay homanina ho asoanao na izy ianao na iza fotoanany zany zao fotoana zao hitahina andriamanitra anao fotoana zao anasorana an'andriamanitra ny fiainao avy amin'ny vovoka ho isan'ny mpanapaka tsy mandainga andriamanitra fa lay andriamanitra mampalahelo izy koa ny mampanankarena lay andriamanitra mandratra izy koa ny manasitrana lay andriamanitra mamono izy koa ny mamelona tonga ny fotoana isan'andriamanitra amin'ny fiainanao tongava amin'ny fotoam-bavakitsika amin'ity anaty isakariva talata rabelaka misy amin'ny dimy ora sasany eo amin'nyraiky sandona alakely fotoana fandraisina ero amin'ny fahagagana tsy mahazatra ny eny fiangonana saina eny an-tanjombato dia ny talata larobia zoma amin'ny roa ambin'ny folo sasany talata sy ny zoma fa amin'ny roa sasany hariva kosa ny larobia ary manomboka amin'ny 18 septambra dia hanomboka ny fito alahady zay resantsika ny fanomezan'andriamanitra misy zavatra nomanin'andriamanitra anao zay mbola tsy hitany maso ary tsy reny sofina ary tsy nandalo taomponao fa nomanin'andriamanitra ho anao tonga avy amin'izany fa raha mba fantatra ao ny fanomezan'andriamanitra dia anao nangataka taminy zay ny fandarantsika fa dia manao velomanao ny tenako bishop patrik andrianarivo avy amin'ny fiangonana saina samia ny tomba fahasoavana veloma tompoko atsika rery za tananarivo sy ny mandidina ny fiangonany evangelika saina dia manolotra ho anao fionambe fandraisana hery fionambe fandraisana hery ho amin'ny fahagagana tsy mahazatra fa ho ny tenin'andriamanitra ary ny tanany paoly no nanaovan'andriamanitra fahagagana lehibe maro teto fiovana sy fahagagana lehibe ve anao zay tena tsy mahazatra mihitsy ity ny fotoana sahaza ao amin'izany izay rahanao amin'ny fiangonana evangelika chaîne dia ny bishop patrik sy reverant far andrianarivo misy mpanompon'andriamanitra lehibe ihany koa nasainao amin'izany dia paster joselin ranjarson apôtre mikael daniel ary paster ertine andriarymalala
Tungava ny fiangonana evangelika Shine eo amin'ny Rex andona la kely sekin'ny talata sy larobi ary la kamisy samy amin'ny 5 ora sasany arivo ka hatramin'ny 6 ora sasany mandritra ny iray volana dia ny volana aogostra ho avy izao eny an-Tanjombato kosa dia ny talata sy ny zoma amin'ny 5 sasany ary ny larobi amin'ny 2 ora sasany azo antoka tanteraka ny fiovan'ny fiainanao fa tsy mitory tsy misy profy izahay tsy misy vidibidirana tongava maro